بلو فانا تنزاتين ني فني تاف كريان تفاتو برينو رساس كتي ارزارو ريم ني هي كابسات ankalazany fadimy amby roapolo taona ary ny kapisaty DMT ka hanisy ny hetsika ara-panatanjahantena zay nikarakarain'izy ireo taranja maromaro ny volleyball ny basketball ny taranja tsipikanetibe ary ny taranja fototra atletisma ny taranja basketball no omenantsika amin'nyity hariva ity zay nitaterahana tetsy amin'ny lapan'ny kolontsaina isaky fanatanjahantena mahamasina omaly maraina fifaninanana ara-panatanjahantena ao amin'ny taranja basketball volleyball tsipikanety be taranja fototra atletisma no nentin'ny kapisady DMT na ny direction materiel teknika nankalaza ny fa dimy amby roapolo taonany sy ny masinda eloa nizara roa ny faninanana ka misy natokana ho an'ireo miaramila ao anatin'ny tompo ihany ny faninanana faharoa kosa dia nisokatra ao amin'ny sivily aty ivelany voalohany indrindra de au niveau ny kapisaty aloha zany de ny tanjona ho anay a de le fifandraisana entre ho anay am'le fitezam-batana zany am'le mahasporo azy de faharoa manaraka an'izay a le fankalazana sinteloa any DMT zany isaky ny premiera décembre ny fankalazana an'izy io olona mpiaro ny DMT zany izy io de ny fahatelo a hoentina iseraserana miaraka amin'ny civil zany a mba hampisy le relation aty ivelana tena koa moa ny karakara ny fitondrana ny sport ny tafika au niveau an'ny interministériel zany hoe ny azoimi zany de manana namana bedabe aty amin'ny civil de zay noentina miarany nanakala zany ty 25e anniversairen'ny DMT ty zany teo amin'ny taranja basketball ary zay nitaterahana tetsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena mahamasina dia ny officier sy ny dia na ny direction intendant de l'armée no niatrika ny lalao famaranana ho an'ny tao anatiny io ka zareo avy eo amin'ny dia no nivoaka nandresy tamin'ny isa roa amby fitopolo no efatra ambinipolo teo amin'ny openina kosa indray zay nikatrohan'ny FJKM asonerana sy ny metropole dia ny FJKM hakatombokana nyvoaka nandresy tamin'ny isa efatra amby fitopolo no enina amby dimapolo teo amin'ny faninanana anatiny ihany ho an'ireo samy miaramila dia ny DMT PC sy ny eskamat no niatrika ny lalao famaranana ka ny eskamat no nivoaka nandresy tamin'ny isa valo